dia tonga soa eto amin'ny fandaharana Jeanne Forêt Santé aty Canada indray ianao ary ny lohateny ho adiadintsika eto zany dia ny momba ny hoe atao ahoana ny fomba hiatrehana ny intimidation na ny fanapepona ara-moraly. Efa hitantsika teto amin'ny tapany voalohany zany ny hoe ahoana ny fomba fisehony zany intimidation na fanapepona ara-moraly zany ary ny tapany faharoa zany dia ny hoe ahoana ny atao zany manoloana raha ohatra ianao ka tojo an'izany toe-javatra izany zany amin'ny fiainanao. Ny antony mantsy ny hiatrehana sy anadiadiana manokana ny momba ny zavatra toy izany indrindrandrindra zany aty amin'ny tany vaventy dia efa jerena akaiky mihitsy izany zavatra rehetrarehetra zany ao amin'ny fiarahamonina, eo amin'ny sehitry ny asa sy ny tontolo izay hifaneraserana ny mba ahatonga ny olona zany ny olona rehetra hiaina tsara araky ny tokony ho izy fa tsy misy an'izany hoe olona voatsindritsindry ara-moraly satria betsaka zany ny fahavoazana izay hita teo amin'ny tontolo iainana noho ny marozana io ataontsika hoe atsindry ara-tsaina sy ara-moraly eo amin'ny fiarahamonina io indrindrandrindra moa zany eo amin'ny sehitry ny asa dia ahitana ny ataontsika hoe zany hoe absentéisme maro dia maro na ny fialana amin'ny asa na ny olona izay manjary latsakaretina ka mandany vola be dia be mihitsy zany amin'ny fanjakana kanadiana ohatra ny olona izay manjary tsy miasa intsony zany fa mitsabo tena noho ny vokatry ny tontolo ny asa izay feno intimidation na ny fanapepona ara-moraly zany. Ka inona zany no atao rehefa manoloana ny toe-javatra ohatran'ireny. Voalohany indrindra moa zany aloha dia tsy maintsy tokony ho fantatrao ny hoe ahoana ny fomba fisehoany zany ataontsika hoe fanapepona ara-moraly izany dia ny fahaizan'ny olona anankiray zany manao ny fombafomba rehetra na kolaka na ny vatana ny fomba rehetra izay entina hanapotehana olona anankiray izay tsy titiana zany eo amin'ny fiarahamonina ary io karazan'olona izay mpanao an'io intimidation io zany dia olona tena marani-tsaina ary afaka manome loha na influence ny olona rehetra izay manodidina azy mba hiaraka zany irona hamotipotika olona anankiray zany. Ka matetika zany io olona mpanao an'io intimidation io dia olona koa zany izay efa voan'ny intimidation izy tamin'ny fiainany ary olona izay tsy milamin-tsaina ary olona izay mieritreritra ny tenany zany hoe olona ory zany izy amin'ny fiainana zany hoe tsy de mba manan-javatra loatra izay akasitrahan'ny tenany zany, tsy manana estime de soi loatra ary olona koa zany izay ataontsika zany hoe miaina ao anatin'izany atao hoe fahoriana zany ka ny vahaolana entiny zany dia ny hoe mamindra amin'ilay fahoriana ao aminy koa zany amin'ny olona izay manodidina azy. Ka izay zany no eritreretiny fa ahafahany miala tao anatin'ny tsy fetezana eo amin'ny fiainany ny fanabotriana koa zany ny sasany mba hitovy tantana aminy. Ny zavatra voalohany indrindra koa zany ny
tokony koa zany atao raha sendra koa zany ianao ny ataontsika hoe ny intimidation sy ny fanapepona ara-tsaina dia raha ohatra ka mbola azonao atao zany ny miala an'ilay olona izay manelingelina na manevatsembanana anao zany amin'ny fiarahana amin'ny fiainana andavanandro. Raha mbola azonao atao foana zany ny miala any olona io na ireo andian'olona ireo dia tsaratsara kokoa angamba ny ataontsika hoe miala. Raha ohatra moa zany ianao tsy afa miala fa satria mety hoe any am-piasana no isehoany zany zavatra zany ny lehibenao ohatra ny mpiara-miasa kanefa ianao tsy maintsy mivelona, tsy maintsy mihinana mamelom-bady aman-janaka dia tsy maintsy miatrika foana zany an'ireo olona ireo dia ny mandinika tsara zany ny fombafomban'ilay olona ary mandinika tsara ny fizotrin'ny ataontsika zany hoe ny fanapepona rehetra izay matetika miverimberina io zany ary matetika misible olona anankiray zany dia afaka ataonao zany ny manamarika ao anatin'ny carnet ny daty ny ora izay anaovan'ilay olona ny ataontsika zany hoe na teny mandratra io na fanambanina na fanopana dia amarianao ao anatin'ny carnet zany ny fotoana ny ora ny andro izay nanaovany anio ary matetika miverimberina io sy ny zavatra nyteneniny tamin'io fotoana io dia ataonao maromaro zany ireo trangan-javatra ireo dia manatona responsable anankiray zany ianao ao am-piasana na koa zany manatona ihany koa zany ny ataontsika hoe ny responsable eo amin'ny fanabeazana na ny reny ataontsika hoe olona any amin'ny fitsarana izay angatahanao zany ny hevitrao momba ny hoe inona no tokony ataoko manoloana an'ity trangan-javatra ity satria hiaran'ny intimidation zany ao am-piasana ka inona no satria ny intimidation dia famonoana olona ary fanaovana zavatra tsy mety amin'ny olombelona ary raha aty Amerika du Nord zany dia raha ohatra ka misy pirofo zany ary hitapoky hitam-pirenena ny intimidation ataon'ny olona iray ny olona anankiray dia mahatonga fanasaziana an'ilay olona izay nandefa ny fanapepona sy ny intimidation zany misy sanction atao azy zany fa tsy mandehandeha fotsiny amin'izao zany ka raha ianao zany misendra zavatra ohatran'izany dia manatona han'izay responsable rehetra afaka hitenenanao raha ohatra ka hitanao fa tena miatraika any amin'ny fahasalamanao sy ny moralanao zany ny zavatra ny fanapepona izay alefa aminao zany zay vahaolana anankiray lazaina koa afaka koa zany ianao maka confidence koa zany amin'ny olona izay tena atokisanao ary atokisanao fa afaka ny olana zany miaraka aminao afaka ataonao koa zany ny hoe maka ohatrany hoe mitady resaka manokana zany amin'ilay olona izay mandefa ny famizam-bizanana aminao ary dia manontany azy ny hoe inona zany no antony mahatonga azy
mandefa foana an'ilay famizabizanana any aminao. Dia amin'izay fotoana zay ilay olona zany dia matetika moa izy zany dia mody tsy mahafantatra ary miala manda fa tsy mananeritreritra anao zavatra ratsy aminao. Matetika aloha zany izay satria olona mahay mandahatra sady olona tena manan-tsaina matetika no mpanao an'io. Ka rehefa niresahanao izy zany ka izay ny réactionny dia ny marimarinao fa tsy amerina intsony izy satria efa zava-dehibe zany ny nanatonanao azy nangatahanao fanazavana hoe inona ny antony. Efa zava-dehibe zay. Eo ihany koa zany ny hoe ny fiarahamonina rehetra dia tsara marihana fa tsy laozany izay esprit négatif izay mety miatefany aminao. Ka ny tena tsaratsara indrindra koa dia ny manamboatra tsara ny personnaliténao manoloana ny fiainana. Izany hoe tsy manaiky ho rebereben'olona ary tsy manaiky ny hoitsakitsahan'olona zany satria miatraika hatrany amin'ny fahasalamana psychologique sy ny fahasalamana ara-batana ho an'ny olona anankiray zany ny tsindritsindry sy ny teritery izay atao azy amin'ny fiainany iray manontolo zany. Ka ny fanamboaranao ny personnaliténao ny fahaizana miatrika sala amin'izay nazavaiko teo zay ary ny fahaizanao koa zany ny hoe mahafantatra koa inona ny objectifanao rehefa mandeha amina zavatra anankiray. Inona ny objectifanao mandeha ao amin'ny toeram-piasana anankiray, inona ny objectifanao amin'ny fiainana. Ka ny karazana fandrebirebena rehetra avy ety ivelany zany dia tokony tsy ampiraikanao firy raha ohatra ka hoe hitanao tsara fa fandrebirebena izay mahatonga anao zany ho reraka amin'ny fiainana ary hianjera. Dia tsaratsara ihany koa zany ny ohatrany hoe manao an'ireny karazan'olona ireny toy ny tsy misy fa dia ny fahaizanao foana zany mizotra amin'ny zay zavatra tianao tanjona, tianao tratrarina zany. Ary ny fahaizanao koa zany manana ny fitokisantena zay efa verimberiko eto foana zany dia ny fahalalanao ny hoe inona sy inona daholo ny qualité anananao ary inona koa zany ny fahalemenana, ny faiblesse anananao zay tokony mbola hiezahanao zany ny miady amin'ny zay faiblesse nao zay. Ny zava-dehibe koa zany dia ny hoe fahaizany ray aman-dreny mitaisa ny zaza. Ny zanaka zany dia tsy mba pepoina fa satria misy fiatraikany be dia be amin'ny personnalitény rehefa lehibe ny fanampeponao azy ray aman-dreny. Izany hoe manjary osaosa zany ilay zaza amin'ny mandritry ny androm-piainany raha ohatra ka voapepo ny ray aman-dreny, satria raha ny tokony ho izy dia izany ray aman-dreny izany no tena manome ny fitiavana ambony indrindra tsisy takalo amin'ny olombelona. Ka raha ianao ray aman-dreny indray no hampiseho fihetsika toy izany amin'ny zanakao dia mazava ho azy fa anjary déstabiliser ny zanakao ary magozohozo ny personnalitény rehefa raty izay tsy afaka miady amin'ny fiainana. Ka ny ankizy zany dia atao izay ahafahany mamoaka ny talenta ao aminy ary menao ny fitokisanteny izy ary apirisiana amin'ny izay zavatra
nanany zany izay talenta nanany dia amin'iny zany no aprisianao azy ary ny ankizy rehetrarehetra ny zanakao ao an-trano dia tsy voatery hitovy daholo akory ny niveau d'intelligence n'ireo ankizy ireo, tsy mitovy daholo ny talenta nanany ka anjaranao ray aman-dreny no mijery akaiky an'izay zavatra izay, tsy hoe ny zoky be izay manampahaizana sy manampahaizana any am-pianarana ny taranja toy izao sy toy izao, dia ny zandrikely ity zany dia tsy maintsy koa anaraka an'izay zavatra izay satria samy manana ny talenta, mety zavatra hafa ny talentany zandrikely ka ianao ray aman-dreny zany no mila mijery akaiky manampy ny zanakao amin'izay zavatra izay mba tsy hanapotipotika zany ny moral ny zanakao rehefa any aoriana satria tadidia tsara fa araky ny efa velopety foana ny mahatafita amin'ny fiainana dia ny heritsaina, ny fahendrena zany ny fahaiza-miaina, ny intelligence émotionnelle zany eo amin'ny 20 isan-jato eo no tokony ananan'ny olona anankiray ary eo amin'ny 20 isan-jato ny intelligence rationnelle zany hoe ny fahaizana ny fianarana, ny fahaizana ny taranja toy izao sy toy izao. Fa ny tena mandrindra n'izay zavatra rehetrarehetra izay dia ny intelligence émotionnelle ny olona anankiray, ny fahaizany miaina, ny fahaizany misadapta amin'ny toerana rehetra izay andehanany, izay no tena zava-dehibe. Tsy manjara akory ny fahaizana ambony sy ny fandratoana fianarana ambony ho an'ny olona anankiray, fa raha ohatra ka hoe ny personnalité zany ny olona anankiray na manam-pahaizana toy iny izy fa ny personnalité mangozozo dia tsy dia mitondra azy lavitra loatra izany zavatra izany. Ka raisiko manokana ohatra ny Madagasikara zany mbola somary lavitra zany sika amin'izay zavatra izay satria ny hindraindraina sy ny atao hoe tena olombanina dia izay manana diplôma betsaka sy ny manam-pahaizana be zany, fa eto amin'ny lafiny personnalité izany no atao ambanimbany zavatra ny fijerevana an'izay zavatra izay, kanefa dia izay no mahatonga ny zavatra be dia be izay mandringa ao amin'ny firenetsika izay hoe tsy fahaizana ny hoe manentana ny olona zany amin'ny hoe lafiny maha-olona ny olombelona anankiray dia izay averiberika eo izay foana ny hoe ny saina, ny fanahy ary ny vatana. Ka mila ampidirina zany ao anatin'ny fanabeazana na any am-pianarana na ny ao an-tokantrano izay lafin'izay, ary indrindrandrindra koa ny fijerevana ihany koa zany ny ankizy. Efa nazavaiko tamin'ny tapany voalohany ny hoe ny ankizy surdoué, zany hoe ny ankizy izay manana talenta ambony dia ambony par rapport zany amin'ny olona normal na amin'ny fianarana io zany ny surdoué, tsy hoe akory hoe resaka fianarana fotsiny atao hoe surdoué, fa na amin'ny sport io na resaka talenta amin'ny ara na amin'ny maha-artiste zany dia misy ny olona surdoué. Ka ny karazana olona surdoué io zany dia mila jerena akaiky dia akaiky zany ny toe-tsaina sy ny te-panahy ny olona io satria matetika zany izy dia ilay olona ataontsika zany hoe mahatakatra zavatra be dia be zany amin'ny zavatra manodidina azy rehetrarehetra, ka tsy mitovy ny receptibilité zany hoe ny sensibilité ny olona surdoué sy ny olona tsotra. Ka eo zany matetika zany
betsaka ny olona surdoe izay manjary simbasimba fahatany satria manjary izy zany kivy eo amin'ny fiainana satria tsy azon'ny olona zany ny hoe inona ny zavatra tiany atongavana, ahoana ny fomba fisainana, tsy azony saramba be bahoaka zay de indraindray izy zany voailika ao anatin'ny gropy na eo amin'ny fiarahamonina dia inona ny vokatr'izay dia ny fandehanana any amin'ny fisotrotoka, ny fandehanana any amin'ny zava-mahadomelina ka be dia be mihitsy zany ny olona izay ataontsika hoe olona surdoe simbasimba noho izay hoe tsy fahaizan'ny fiarahamonina mandray zany ny zavatra tiany ho raisiny ka ianao ray aman-dreny koa no tokony mijery akaiky an'izay zavatra zay, zany hoe manohana azy foana zany amin'ny zavatra zay ataony, mampirisika azy amin'ny talentany sy ny zavatra tiany atongavana. Eo koa ianao mpanabe tokony mijery akaiky ihany koa zany an'izay trangajavatra zay koa zany ao amin'ny mpianatra izay entaninao ary ny mbola tsy ampy zany amin'ny fiarahamonina malagasy dia ilay ataontsika zany fanatanana manokana ny association izay mijery manokana zany ny tanora satria ty amin'ny tany vaventy dia efa atao atony zavatra manokana mihitsy ny fijerevana an'izay toe-javatra zay satria ao amin'ny tanora no azahoana an'ireny olomanga be dia be ireny ary ny azy ny olomanga ny tetohanany satria ireo no anavitra ny firenena, ireo no manangana ny firenena, ampandroso ny firenena ny olomanga ka ny tsika ohatrany voamaika alefa amin'ny tany ny olona izay misongadina sy manana talenta sy ambonimbony kokoa noho ny sasany kanefa ireo no ampisongadina sy ampandroso ny firenena ka raha ohatra ka ireo karazan'olona ireo koa zany no hiaran'ny intimidation dia mazava ho azy fa tsy andeha lavitra ny fiarahamonina, tsy ho lasa lavitra ny firenena ka mila jerena akaiky dia akaiky zany ny zavatra ohatraohatran'izany ary ny tenako manokana dia efa nolazaiko tamin'ny teny frantsay moa zany dia miaran'izay ataontsika hoe tsy fahazahoana ny hoe inona marina ny zavatra tianyty zaza tia mitenenina sy atao tamin'ny mbola kely zany satria ny tenako dia tany am-pianarana dia azo lazaina zany hoe tao anatin'ilay ankizy izay ambonimbony kokoa zany ny hoe eo amin'ny resaka zany hoe ny talenta sy ny fahaizana zany dia ny ray aman-dreniko zany no nanampy abetsaka tamin'ny fiainako satria ny ray aman-dreniko zany dia nanohanay hatrany zany ary nampirisika ahy hatrany tamin'ny fiainako ray amanontolo tamin'ny zavatra rehetra zay atao ka zay no nahatonga any ohatran'izao zany zany hoe zay toerana rehetra andehanako eran'izao tontolo zao dia tsy nanimba ahy ny karazana intimidation na ny fanampim-pona ara-moraly satria zay tetsaina netiko avy tany amin'ny ray aman-dreniko zay dia ny hoe ny fahatokisa-tena zany sy ny
fahaizana zany a miatrika ny fiainana misadapte amin'ny toerana rehetra izay alehako zany ka isaorako manokana iray aman-dreniko zany zavatra zany ary aty amin'ny tany vaventy dia tsy mora koa ianao hoe vehivavy mainty hoditra no manana zavatra misongadina izay ataontsika hoe tsy de tena ekeny ny be sy ny maro zany ny hoe nahoana ianao no mainty hoditra kanefany misongadina noho izahay indrindrandrindra zany eo amin'ny samy vehivavy zany ny zavatra io dia izay fanabeazana azoko tamin'ny ray aman-dreniko izay zany no nampahery any nahatonga koa zany hoe nanao entreprise manokana ho an'ny tenako satria betsaka zany ilay ataontsika hoe karazana zany hoe karazana tsy fahazahoan-kevitra zany sy ny hoe resaka intimidation izay niteneniko teo zay resaka fotsiny hoe fijerena ety ivelany ny olombelona anankiray izay eritreretina zany fa klasena ao anatin'ny olona zany tsy tokony anatsaina ka izay no antony nanaovako ny entreprise manokana eo amin'ny fitaizana ny ankizy koa zany dia tsaratsara foana koa zany ny ankizy no tezana amin'ny resaka sport, tezana amin'ny resaka mozika, amin'ny resaka hoe ara akoatry ny fianarana izay ataony zany mba ananany ny fitokisantena ary ahafahany foana zany amin'ny taiza ny toe-tsaina. Eo ihany koa zany ny efa averimberiko eto foana koa zany ny resaka ara-batana izay araky ny tenitsika malagasy hoe ao anatin'ny vatana tomaty no misy ny saina matsilo. Marina dia marina zany zavatra zany. Esprit saint dans un corps saint. Ary misy ihany koa zany ireo ataontsika hoe olo malaza eran-tany ohatran'ny Oprah Winfrey izay mainty hoditra, vehivavy mainty hoditra voalohany milliardaire eto ambonin'ny tany. Izay nampalahelo dia nampalahelo mihitsy ny fiainany satria dia niaina an'izany atao hoe intimidation zany i Oprah Winfrey tamin'ny fiainany nefa dia niezaka mafy izy zany tamin'ny fiainany ary niezaka koa izy zany ny hoe namboatra ny fiainany, namboatra ny toe-tsainy mba ho afaka hiroso hatrany zany amin'izay tanjona tratrariny. Satria Oprah Winfrey dia mainty hoditra, niaran'izany fanavaka vaham-bodisoditra zany koa izy teo amin'ny fiainany satria izy zany no vehivavy mainty hoditra voalohany izay niasa tao amin'ny televisiona amerikana dia be dia be mihitsy zany ny fitarainana azon'ny lehiben'ny televisiona zay niasany hoe ino ty olona ty atao inona eo dia vehivavy mainty sady ratsy tarehy dia ilay tompon'ny televisiona moa zany tsy nanala azy teo mihitsy fa Oprah Winfrey koa zany tsy kivy fa nampiseho foana ny heviny. Rehefa nandeha zany ny fotoana dia nanomboka ny olona amin'izay zany hoe ohatrany intéressant zany zavatra teneniny zany ary ohatrany tsy misy olona mihitsy izay renay miteny zavatra ohatran'izany hatramin'izay dia nanomboka niaino azy ny olona na ny fotsy hoditra na ny mainty hoditra dia niantombo ny visionnement ny Oprah Winfrey ary madraky teny androany dia milliardaire izy ary dia
manana le ataontsika zany hoe ny eritsaina hoentiny miatrika an'izany fiainana zany. Tao anatin'izany koa ny Barack Obama izay najary président de la république amérikana mainty voalohany. Zavatra mbola tsy nisy tamin'ny tantara zany, olona nandalo ny fanavakavaham-bolokoditra sy ny intimidation daholo reny olona reny, fa namboatra ny tenany. Ary na izy mbola président i Barack Obama dia mbola niarana zany intimidation zany, zay ataontsika nga hoe zavatra mbola tsy nisy tamin'ny tantaran'ny président de la république izany hoe haseho amin'ny afisasy sy ny anaovana blagy hoe ohatrin'ny rajako i Barack Obama mivady, ka eritsaina daholo no entina miatrika an'izany zavatra rehetrarehetra izany. Fa raha amin'izao fotoana zao ny président amérikanina zay isan'indray indrain'ny amérikanina dia Barack Obama mivady, ka tsara zany ny mijery koa zany ny tantaran'ny olona zay ny malaza eran'izao tontolo zao miaritra ny mafy daholo ireny olona ireny no tonga amin'ny toerana misy azy. Misy ihany koa zany ny filozofia sinoa zany, misy ny filozofa atao hoe Tao, io zany dia mpandinika sinoa. Ny azy zany ny manoloana ny intimidation sy ny fandrebirebena avy aty ivelany zany